Nareo tagnatin'ny direct naka. Salut salut. Monica. Zao le fitaka international. Beauté mahagaga. Salut tout le monde, salut salut daholo nareo a. Manahoana ny vaovao sy ny maresaka any aminareo? Inona ny vaovao? Salama va ny tegna? Aty aminay sarasara, soasoa. Tsy marary, tsy marary, tsy mafiry. Coucou belle, ianao manja be foana, maquillena naturel. Merci beaucoup, merci beaucoup. Za ihany zao nanao an'ity maquillage ity androany a. Za manko a tatato za foana manao maquillage. Mianatra e. Mianatra. Mianatra mba manao maquillage toute seule zany a. Mba midebra. Mba midebra e, mba midebra zany, mba midebra. Za tatato io raha remarquer-nareo a. Manao tuto a, manao tuto somary hafahafa kely moa zany ny tuto a. Somary misy comédie kely zany ny anahy satria za olona comédie be a, za tia mampitokiky olo, za tia mampimoehy olo. De za zany tia mampimoehy. De zegny avy ny tuto-nakahy somary misimisy comédie. Donc efa elaela moa za mianatra maquillage depuis long time a, depuis long time, depuis longtemps a. Antsika fa tia magnano maquillage zegny, moramora hely. Efa tia magnano maquillage rango fa ela de de mianatra egny zegny atsika amy tegna-tegna malôha zegny ampiharin-tegna le raha voalohany a, zay vao ampiharigny amin'olo. Fa fa ela be za rango fa ela ma za efa mianatra fa maromaro koa ny raté nataon-tegna de maromaro koa zegny ny tsara. Zegny hoe maro be le raha ianaragna aminazy, eo fagnapitagna perruque, fagnapitagna perruque, za zao nagnapetaka perruque ty a, de za koa nagnano an'le coiffe ny coupe volo perruque lava be io teo a, lava de za no nagnamboatra an'le coupe nazy nahatonga anazy lasa ohatran'izao a, nahatonga anazy lasa ohatr'izao a, za nagnamboatra an'le coupe, coupe nazy satria za fa hitanareo tia tia raha somary hafahafa hely. Coucou fotoananao nisy fotoana anao hitako tamin'ny Leader Price Tanjombato niantsena fa tena manja be ianao tamin'izay sady matotra be niaraka tamin'ny bandy iny. Ie, matetika za miantsena any amin'ny Leader Price Tanjombato. Ahoana? Salama chef. Ay, ay mo zay so sexy chef. Andeha vetivety. Sakanan'ny polisy hely vetivety iny. Ah. Merci beaucoup Kia, merci am'le compliment. Ah, on dirait Lady Gaga, Lady Gaga. Na Lady ara Gaga. Coucou. Tanora Lalandava. L'état d'esprit, l'état d'esprit, l'état d'esprit, l'état d'esprit. La jeunesse, c'est dans l'état d'esprit, ma chérie. Itansmena, Kotansmena, Abdul Karim. Oui, c'est moi. Ramatou Madag. Coucou. Coucou ma star manja foana ianao e le molotra tiako be merci beaucoup. Donc voilà dia mbola misy zany ny fotoana ny zavatra tiako ho tenenina aminareo eto androany a dia misy fotoana zany za ka za amizao zany a efa hitako hoe efa hitako hoe efa mafehy tsara an'le izy zany za. Efa ela zany za no nianatra an'le maquillage de mbola tsy misa tsy masaha miteny hoe tsary mbola saha miteny hoe mahay aho quoi. Mbola tsary tsary saha miteny an'izany aho. Tsy saha miteny an'izany aho satria ny zavatra de ianarana foana ianarana foana ianarana foana. Na an'le mihira ara za tsy masaha miteny hoe mahay mihira aho. Tena tsy masaha miteny an'izany mihitsy aho. Fa ny zavatra sahako tenenina dia nomen'Andriamanitra talenta aho. Amin'ny famoronan-kira. Zay indray ny ahy zavatra sahako tenenina. Fa le miteny hoe mahay mihira aho na mahay an'izao za na mahay an'izao any toetrako mihitsy zany. Tsy mahasahy miteny an'izany aho. Fa amin'izao fotoana tsika miteny izao a, za ndray kosa efa mahasahy miteny hoe efa mba misy haihaiko kely ihany amin'le resaka make up. Na zany hoe relooking total ny olona anakiray a, afaka hoe manova total look, relooking total ny olona anakiray za, zany hoe tonga de manova endrika an'le olona mihitsy zany e, ohatran'le fataoko aminà reny fotsiny e, za fotsiny zany ny exemple, hitanareo le direct nataoko omaly a, le za naturel sy le za zao a. Deux deux personnes complètement différentes zany hoe efa misy traikefa zany hoe manova zany à travers le maquillage zany hoe afaka manome personnage n'olona anankiray a amin'izay tiany anaovana azy za tsy voatery ho extravagante na hoe zavatra fa afaka atao naturel fa miova. Dia ny zavatra tiako tenenina amin'izay a kokoa Coucou manao coucou ton semaine koa anao manao maquillage na chapeau zay feno tiako hoe merci beaucoup aminareo zany hoe mbola ho hisy fotoana zany a anao atelier tsika rehetra rehetra zany hoe hifanoro hevitra hifanoro hevitra amin'ny zavatra zay fantatra zay fantako a omeko anareo a de hoe Ny traikefa izay efa nananako a, ho zaraiko fa tsy tazomiko aty amiko irery ihany, ho rery amin'ny amin'izaho samirery ihany. Izany hoe hizara traikefa a, fa mbola hitady. Salama chef a. E zao e. Elaela mihitsy ka. Ie. Mazotoa a. Dia hizara traikefa aminareo rehetra rehetra ako amin'ilay izay vonona. Zay vonona moa fa mbola avoakako eto zany ny daty sy ny andro anaovantsika anazy de ny inscription an'izay de tsy maintsy misy zany hoe ny sarany aloha amle izy de ny zavatra ilaina rehetra rehetra hoentintsika amin'io atelier io de amin'io atelier io zany misy fanoron-kevitra manoro hevitra za zany hoe fampizarana zany e amin'ny fifankatiavana fifampizarizarana fampizarizarana traikefa sy ny torohevitra maromaro samihafa amina soin na visage sy ny hoe ohatry ny ahoana no ataoko a manao entretien ny visage ko io a inona daholo ny magie magie a afahantsika mitazona ny visage tsika mba tsy salut a ye mba tsy mba tsy ho trotraka bonheur Tsisy lamone aminareo a Tsisy lamone aminareo Ah, impossible be mihitsy ka. De azafady. Andraso an. De hagnano atelier atsika, hagnano atelier zegny atsika. Mbola hizaha daty agnanaovagna izy de eo tsika mifampizara traikefa de zahavantsika eo hoe ohatrinona inscription inscription agnanaovantsika izy de miaraka mizara zavatra hafa kely ndray zany no entintsika amin'ity zavatra ity a de mizara za. mizara ny traikefa zay ananako na am resaka soin io a, am resaka soin de visage a, na am resaka na am resaka fanaovana maquillage sy fikolokoloana ny tarehy. De hijery daty aho, hijery daty za de communiquer-ko aminareo eo a ny daty zay hitako ahafahantsika mihaona isika vehivavy. Aoka aoka aloha aoka aloha e. Isika vehivavy ahafahantsika mihaona. Tsika vehivavy afatsika mihaona mizarazara an'izay zavatra mahasoa izay. De anatin'io atelier ataontsika io, ataontsika miava anatin'ny ambiance kely koa le izy e. Fa le izy zany limité be ny toerana, limité a, zany hoe isaky ny manao zany arakaraka an'le hita toerana hita eo a, de limité ny toerana satria arakaraka ny salle zany le hitantsika eo anaovantsika anazy hoe firy personne de manao inscription zany zay olona rehetrarehetra hi-participer amin'io atelier io. De any zany tsika rehetrarehetra no mihaona amin'io. De ho anareo zay intéressé amin'izay atelier zay a, soraty eo amin'ny commentaire ny andro zay mety mety amintsika rehetrarehetra, ny andro zay mety amintsika rehetrarehetra ifandraisantsika. Zany hoe ny andro maha d'accord a, zany hoe ny andro tsy asana moa zany e. Zany hoe sabotsy ve sa lahady ve sa lahady, nefa lahady nefa andro natokana ho an'ny fianakaviana. Za matoky fa mety hoe sabotsy angambany no mety, sa hoe larobia ve, tsy haiko. Fa soraty eo amin'ny commentaire fotsiny ho anareo rehetrarehetra zay intéressé amin'ny atelier zay andeha ataontsika amin'izay zavatra izay a. De ataontsika ary le izy, c'est une première fois pour moi andeha hanao zavatra ohatran'izany a, fa j'ai hâte, j'ai hâte de partager ce moment avec vous. J'ai hâte. De amin'io koa zany occasion tsika manao séance photo, zany hoe pour être un peu plus proche zegny e, zany hoe plus proche kokoa aminareo a, za plus proche zay zany moyen ahafahantsika mizara. Donc soraty eo amin'ny commentaire zany ny andro zay mety aminao a, de ahafahako manao réservation an'le petite salle. Petite salle moa zany pour commencer antsika anazy, fa tsy le grande salle be reny e, petite salle ahafahantsika manao anazy a. De hiezaka zany za sady miprépare cocktail kely, mitondratondra guitare kely à un moment donné a, amin'ny faran'le amin'ny faran'le atelier zany a, asiantsika moment de détente kely zany, alohantsika mirava, moment de détente kely a, zany hoe mihirahira kely en acoustique sady misotrosotro cocktail kely anareo a, de dans la bonne humeur zany nanaovantsika an'le izy. Zay zay a, zay zany ny hevitra hitako a, mofa ty zay zany ny hevitra hitako a, hoentsika hizarazara ny zavatra zay mahasoa mahasoa sady miresaka moa zany tsika amin'io a, miresaka torohevitra be de be be de be be de be ny zavatra azontsika ifampizarana, be de be ny zavatra azontsika ifampizarana. Ka pourquoi tu prends pas ton permis, ma star? Aïe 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 aïe, ça c'est une question qui me tue. Salut Ruby. Ça c'est une question qui me tue. Pourquoi pas, ma chérie? Pourquoi pas mihitsy e? Pourquoi pas? Tena tsara ny mitondra tomobile, fa zany hoe lasa ohatrany hoe rapitso maray tsy lany maray tsy lany a, lasa tsisy fotoana lava za, nefa tokony zay mihitsy le izy. Merci aminao a, amin'ny réveil zany, ça réveille l'esprit. Ok, merci Anne. Tsy mangataka examo aneo a, taizanao. Za ihany nanao an'le izy. Nandefa nandefa mativavy tansimena mbola ya. Bon, ok, karaha zegny anaovantsika izy, mes chéris e. Zegny ny vaovao mahafaly afaka ifampizarantsika. Donc avoakatsika ny date bientôt a. Efa hikarakaran'le salle za manomboka zao a, de tsy ho ela, tsy ho ela zany a, mety d'ici fin de Ramadan zany a, après Ramadan tsika manao an'le izy. Efa tsy ela zany, zany hoe am'ty avril, amin'io avril io zany tsika io moa zany a, efa plus ou moins efa misasaka, efa ho vita ny mois de mars, de any amin'ny avril sûrement no anaovantsika an'le atelier a, make-up détente, dans la bonne humeur, dans la joie, torohevitra masoa iarahana amin'ny Tence Mena. Voilà, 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 zay zany le izy. Miandry anao zahay aty Velosy Urbaine. Ok, amin'io atelier io a, afaka mandeha Taninarivo anao raha ohatra ka avy any Tamatavy ianao a, na avy any Diego anao, na avy any, raha ohatra zany afaka ianao a, afaka miakatra aty Antananarivo a, na koa hoe manana fotoana za a, afaka koa ohatra hoe mandeha manao atelier any Tamatavy, mandeha manao atelier any Diego. Zay zany le izy, mandeha mizara traikefa amitsika vehivavy rehetrarehetra sady manome torohevitra mahasoa, mahasoa, mahasoa zany. Voilà, zay zany le izy. Aiza i Hortense? Hortense Mena, i Hortense mbola tsy eo a, fa Tence Mena aloha zao ny eto. Tence Mena aloha zao eto androany a. Le Hortensia naturel mbola tsy eo aloha fa mbola any amin'ny Zay zany le izy a. De bisous, bisous nareo le fille a, bisous, bisous nareo le gars a, bisous, bisous daholo nareo a zay mpanaraka amity page ity. De azadino ny prochain rendez-vous tsika: Moramanga 29 mars, Tamatave amy la famille le 30 mars, Dola Beach Vatomandry le 31 mars, de le premier avril ao amin'ny Coliseum Itos Bevalala Sita Bomba. Zay ny fotoana iarahantsika amy Tence Mena en terme de concert, fa avoakatsika eto tsy ela ny date zay anaovantsika ny atelier. Allez, faly be le ankizy anatin'ny bus nahitana. Voilà, donc bisous, bisous tsika rehetrarehetra. Hoay seka diniko hoe Tap Tap Send a, code promo Mena raha andefa vola ianao a amy Tap Tap Send. Voilà, télécharger dian'izao ny application raha ohatra ka mbola tsy nahafantatra an'le Tap Tap Send ianao a. Dian'izao, ma chérie a, télécharge l'application dans ton téléphone et puis afaka mandefa vola tsisy frais maimaim-poana ianao a, sady économique be ho anao a izay. Voilà, salut, zay le izy e. Donc bisous, bisous nareo jiaby, bonne fin de journée ah. Il est 15h51 à ce moment ah. De bon après-midi zany e, bon après-midi nareo a. Taindragnahary atsika jiaby mba azo zay raha mba hazo zay raha irigna, ho tafita amin'ny tanjona zay irigna atsika jiaby. Voilà, restez positif, dans la bonne humeur dans la vie, mais zegny ny mahalava velogno. Bisous, bisous atsika jiaby, bisous. Mwah.